Ampifaliana toko lasy toko vavy no hitondrana ny iaraba amin'ity lakamisy alina ity resantsika momba ny raharaham-pirenena momba ny fifidianana loholona ao amin'ny faritany Toamasina anasantsika indrindra ny kandida loholona avy amin'ny antoko MMM ao amin'ny faritany Toamasina Ramatoa Sidonie Raharinirina miarabana tompoko. Miarabanareo ato amin'ny TV Plus. Miarabako ny vahoaka malagasy rehetra izay mahita zao fandarana zao. Patsefitsy kely vetivety fa ianao dia efa solombavam-bahoaka ny Madagasikara teo aloha voafidy tao amin'ny distrika ny Mananara Avaratra. Ny fantaniako voalohany angamba hoe inona tena naporisika anao andray anjara ny ity fividianana loholona ity mialohany tena irosontsika amin'ity tena aty hevitra. Ia, misaotra anao izay nametraka izay fanontaniana izay. Solombavam-bahoaka ny voafidy tao Mananara Avaratra ny tegnako tamin'ny mandat 2013 jusqu'à 2019. Ary agnisan'ny ny santatra voalohany izay hoe agnarana malagasy miara-miainga izay tamin'izay fotoana. Ny rotsaka moa izaho ho depute tamin'izay fotoana noho ny fahitako fa mba tokony handray anjara biriko izaho amin'ny fikarakarana sy fampandrosoana ny distrika ny Mananara. Dia nanao ny tegnanay ary ataoko hoe fier zaho nandritra an'izay dimy taona izay ary na dia efa tsy depute ny tegnako androany io dia tsy mahamengatra anahy ny mitety tanàna, tsy mahamengatra anahy ny mirehareha amin'ny tany jiaby alehako fa zaho ny depute ny Mananara tanatin'ny dimy taona farany teo satria maro ihany ny zavatra izay ataoko hoe zavatra tsara vita tanatin'izay ny distrika izany. Tiako marigny kely foagna aketo dia resaka fifidianana. Ny fifidianana matetika izany maro ny zavatra vita amin'ny kisendrasendra. Maro ny zavatra ataoko hoe valim-pifidianana izay manalasala. Ary ikorana loholona antsika rehefa avy eo fa efa naresaka hoe solombavam-bahoaka anao dia ampidiriko lasiteny na dia an'izao io. Fa anisany izay agnenjehany ireo ataoko hoe izay mpifaninana aminay izao io hoe io anie ka depute ny Mananara teo aloha dia nilazaka depute izy tamin'ny farany teo dia tsy lany olefa nalohany olona Mananara anay io. Izany zegny zavatra hoe resaka ataon'ny adversaira atsy ary dia miomehy foagna zaho mahino ny resaka zay satria nagnino marina hoe tsy lany zaho. Ary izay tsy nalany anahy izay dia tsy nitondra agnarany MMM aba zaho tamin'izay fotoagna fa nitondra agnarana IRD. Mitovy amin'zareo izay mahenjika anay amin'izao io satria niarahantsika nahalala teto amin'ny firenena fa ny antoko rehetrarehetra izay niaradia tamin'ny président Rajoely izay nanaohagna anazy tamin'ny fifidianana farany teo igny dia nitambatra tagnatin'ilay vovonana hoe IRD ka izay MMM zany no agnisany mba ataoko hoe mpamorona io IRD io. Ka rehefa nifagnaraka ny izay rehetrarehetra tafiditra tao agnatin'ny IRD fa hatambatra antsikany ny hery dia hanolotra kandida avy agnatin'izay IRD zegny aparitaka manerany Madagasikara dia nitegnako izao no nisolotegnany IRD tagny amin'ny distrika ny Mananara. Ny zavatra misy amintsika Madagasikara moa rehefa antoko izay ataontsika hoe miaraka amin'ny izay filoham-pirenena eo dia lazaina fa hoe antokom-panjakana natolotry ny fanjakana. Regny ny mieritreritra hoe izay ny zazan-tragno fa ivelan'izay dia zazitany. Izay mihitsy tena tiako idirana satria ny antoko MMM malagasy miara-miainga sy ny antoko IRD ny fondrona ao anatin'ny IRD izay manana solo-tena kandida ao anatin'ny faritanin'ny Toamasina amin'ity fifidianana loholona ity. Anisan'ny andao hoe sokajiana mpanohatra ao anatina fitondrana asa mety ho diso ve izay fomba fijery izay hoe ny MMM somary madiditra kely ao anatin'ny ity fitondrana ity na dia samy ao anatin'ny mpanohana ilay fitondrana izay anareo? Ohatrany tsy dia ohatrany tsy ekenay hoe atao madiditra. Matetika moaka hoe raha olona tia milaza ny marina dia raisin'ny sasany vao hoe maditra. Indrindraindrindra antsika malagasy dia ohatrany tiatia sarinteny isaka miresaka zavatra anankiray dia aolakolaka hitongavana amin'ny point anankiray. Fa ny malagasy miara-mianga dia ohatra manana izay slogan hoe izay mandoro lalagna mahitsy mamindra aigny ka zahay dia rehefa miresaka dia mahitsy
kazay matetika zany tsy tantiny ny sasany ary lazagna nefa mpanohitra ary io ataoko hoe ny poirany ilazagna ny mpanohitra dia amin'izao fifidianana loholona zao nefa tiako ampatsahivony eto fa nanomboko tamin'ny fifidianana benitanagna farany teo any ka dia efa nandatsaka kandida ny MMM efa nanana kandida ho benitanagna sy kandida ny mpanolontsaina ny MMM nagnino tamin'izay fotoagna zay tsy nilazaina fa efa mpanohitra zay MMM satria tsy nilazainy mpanohitra zay MMM tamin'izay fotoagna satria ny antoko rehetrarehetra zay nikambagna tao agnatin'ny RDK samby nandatsaka kandida e raha tsy laza za fa niavina nandatsaka kandida ny benitanagna e ny fridoma nandatsaka e iarakisika nandatsaka e antoko maintsy nandatsaka e ireo jiaby zay nivondroko tagnatin'io vovonana IRD dia nandatsaka kandida benitanagna sy mpanolontsaina tamin'ny farany teo dia naninona zany reny tsy nilazaina fa mpanohitra tamin'izay fotoana fa zahay MMM rehefa nandatsaka dia lazaina fa zahay ndray mpanohitra agnatiny ary ny zavatra hoe hitanay zany hoe matoa nalatsaka iregny benitanagna natoa zay nampifidy nametraka regny mpanolontsaigna regny zay dia mitsinjo ataoko hoe hametraka senater après ka mialatsiny za amin'ny antoko hafa raha nisafidy izy hoe hametraka ireo benitanagna hametraka ireo mpanolontsaina dia tsy nasian'ireo tohiny aty amin'ny fifidianana loholona dia tsy fotinay kosa zay raha zare tsy nanohy a dia ny zavatra misy koa zany madagasikara eto dia maro mo rehefa avy ny zavatra ohatran'izao dia ohatrany amin'iregny football regny e mivarotra joer ka hoetafy nikajikajy ngamba zareo fa hoe apetraka anay zany reto benitanagna apetraka anay reto mpanolontsaigna reto fa rehefa avy ny fotoana ny mondial dia hamidy le joer amin'izay olona hilatsaka loholona fa zahay malagasy miaramianga dia managna fotokevitry ny mazava hoe mijoro zahay fa vonona zahay handray anjara fifidianana rehetrarehetra nangolaka io na mivantana ary efa nataonay zay depuis 2013 jusqu'à zao 2020 zao zany hoe tsy nisy fifanarahana zany tao anatin'ny IRD izay averiko foana fa vovonana fikambanana antoko marobe tamin'nanohana ny filohan'ny Rajoelina manko a dia niaraka nanohanan'iny aloha dia tao amin'ny solombavam-bahoaka indray dia avy eo nivadika taty amin'ny benitanana tsy nisy fifanarahana ntsony zany tato amin'ny fifidianana loh olona hoe hiaraka androtsaka kandida anankiray mitovy tao amin'ny fifidianana benitanana ihany tao fividianana benitanana dia nahazo tsodrano a ny antoko rehetrarehetra niaraka tamin'ny président Rajoelina hoe afaka mandatsaka anareo zay te handatsaka ary amin'ity ny tena tiako anontania ary zako mino fa tsy maintsy nahazo tsodrano ny antoko rehetrarehetra zay nieritreritra hoe handatsaka kandida fa zahay malagasy miaramianga moa no nanao dia zay aloha ny hitanay fa zay tsy mahafantatra hoe ino ny antony tsy nanaovan'ny sasany matsiaro tena ihany fa ianareo hoe misy ihany zany ny zanaka ao an-trano a sy ny zanaka eny amin'ny sisiny mahatonga amin'ny teny hoe la zaza maditra ao an-trano teo manko a nareo a misy ny kandida atao hoe araka ny nambaranao teo ihany hoe manohana ny fanjakana nareo ny koa manohana ny fanjakana fa amina fomba mahitsy araka ny fahitanareo anazy amin'ny fomba fitenenana teo izay misy mizanatsindrina ila ihany ve fahatsapahnareo an'izany ao amin'ny sampanohana ny filoham-pirenena tsy hoe fahatsapahna fotsiny fa zavatra hoe dradradraina eny ho eny fa zavatra isaorako eto tsy président Rajoelina mihitsy amin'ny teny an'izany fa ireto zay mpanaraka anazy ary io zany tegna matetiky ataontsika hoe manimba contecompte amin'ny farany izay milaza tegna mpanohagna izay midokadoka hoe tena mpanoha nefa ny sasany za tsy miteny hoe jiaby a fa amin'ny regny ny sasany dia mpanipy hoditra akondro an'ny filoha ka tegna hoe mandeha any an-tany jiaby igny fa hoe reo ane ka zanakitany fa zahay ny zazantragno e zahay ny hoe antokom-panjakana e fa reo dia ataoko hoe antoko zay tsy manana mahizy azy akory e ary tsy afaka hitondra zay fampandrosoagna reny areo e tany demokratika ina antsika madagasikara ino ilazagna an'izany ilazaigna zay hoe zazitany raha amiko manokana aloha tsy dia tsy mampanahiragna ny sofoko a ilazana nefa hoe zazitany satria raha ny ray aman-dreny no nilazanay fa nareo zazitany
Ny asana mpanatanteraka sy ny asana mpanao lalàna.
rehefa manao an'ireny fampielezan-kevitra ireny dia matetika ao anatin'ireny dia fangatahan'ny olona foana hoe amboary ny tetezana ety aminay, amboary ny lalana ety aminay, nareo a kandida loholona aiza ho aiza ny mety anatanterahanareo, ny fomba anatanterahana an'ireny fangatahan'ny olona tsirairay ireny a mba tsy hoe eny amin'ny telefona ry zareo no hita rehefa avy eo. Eto dia tiako magnazava fa mbola tsy nitenda dia nirembava ary zahay tamina pré-campagne na campagne fa hoe zahay dia hagnamboatra école ho anareo, zahay dia hagnamboatra pont ho anareo, zahay dia hagnamboatra lalagna ho anareo. Mbola tsy nipromettre an'izany, tsy nampanantena an'izany madame Sidoni. Ankoatra an'izay niteneninay teo hoe hitondra volavolan-dalàna hanitsiana zay tafa hoe tsy mety, hanatsarana zay efa misy eo. Zay ny zavatra nataonay satria zay ny hitanay fa ho asan'ny sénateur. Zay kosa hoe tsy misakana, ataoko hoe ny hitantana an'ireo, hitondra an'ireo agny amin'ny fanahifanam-panatanteraka. Zay kosa tokony mbola andraikitrinay zay satria zay mpiahy an'ireo. Ka raha ohatra hoe misy ny ilanjareo anay, ny hitondran'ireo, ny hitantana an'ireo, hanoro lalagnazareo hoe aizany tokony hahafanay hangataka iretoreto, dia manao zahay. Vonona koa zahay hitondra an'zareo amin'izany. Fa ny zavatra misy ohatra ny kandida sasany ane ka zay mihitsy ny zavatra tenenin'ireo e. Ataonay zao hoe omenan'izao anareo hoe omenan'izao anareo hoe ary tegna mampalahelo eto anao takeo managnontany hoe inona ny atonareo MMM agnatin'izao fifidianana zao. Dia zany ndraiky ti hametraka hoe inona ndraiky koa zany ny eritreretin'ny sasany hoe faiblessenay agnatin'le raha. Le sasany hoe mieritreritra azy faiblesse fa tsy zahay a. Ya, inona zegny eritreretin'ny sasany hoe faiblessenay? Rehefa mandeha manao campagne zahay a, ny tenako zao miaraka amin'ny ekipa, ataontsika hoe ekipa vitsivitsy agnatin'ny comité de soutien no miaraka aminay mandeha manao campagne. Eritreretin'ny sasany zay fa faiblesse satria zatra mahita ny adversaire rehefa mandeha manao campagne, manao propagande, dia ohatra ny misy bulldozer mateviny be eo anoloana na eo aoriana eo. Izy moa le bulldozer reo dia ireo olo voatendry. Ny gouverneur, ny chef district, dia olo voatendry maromaro, olo mpitondra fanjakana maromaro, zay hita foana zay tany mboanyiregny kandida IRD indrindrindra agny aminay amin'ny faritanin'ny Toamasina. Dia ny mampalahelo nefa ny zavatra tokony ataontsikany ary agnatin'ny lalagnantsikany fa iregnanay ka olo tsy tokony agnahazo agnany propagande na ny fomba ankolaka na ny fomba mivanda. Ny agny ivelany agny rehefa misy propagande ohatra an'izao dia miezaka mihitsy ireo izay mpikirakira ny raharaha mpagnatsakana tsy hibidabida ny propagande. Miezaka regny hametraka le neutralité le fangaraharagna eo agnatin'le fifidiana. Miezaka reo tsy hitanilana amin'ny atsiny amin'ny aroa na dia agnatin'ny fony aza misy zay olo tiany fa hoe imasony vahoaka manontolo, dia miezaka zagny reo hoe hametraka izay hoe tsy fitanilana zay. Fa mifanohitra amin'izay amintsika eto Madagasikara eto, ireo zay voarara voalohany tsy tokony hanao propagande no hita egny isaka distriky miaraka amin'ny kandida IRD. Nametraka fitoriana ve nareo raha ohatra ka mahatsikaritra an'izay atao tsy fanarahan-dalana izay? Igny moa zavatra mbola iarahanay ngamba agnatin'ny antoko fa zah raiky manokagna zaho tsy mieritreritra hitory an'ireo. Raha zah manokagna zaho tsy miteny hoe ny malagasy miaramianga raha hoe Sidoni dia zaho tsy mieritreritra hitory an'ireo satria zao ny antony. Eto dia mpifidy vaventy no hanaovana propagande eto fa tsy ny sarababe vahoaka. Zay mpifidy vaventy zay dia olo nifidininy olona maro ary ataontsika hoe olona miavaka agnatin'ny tanàna, olo managna maha izy azy ka tokony tsy ho voarebireby. Fa raha anao zay mpifidy vaventy zay be ny tanàna zay natokisany vahoaka nametraka anao, anao mpandolontsaigny zay natokisany vahoaka zay nametraka anao no magneky irebirebenyny ataontsika hoe hevi-diso ohatran'iregny aminahy zany dia sao de mbô tokony hijery fitaratra le raha namagna fa sao de mba tsy zakako ihany le toerana misy anahy ty. Ny zavatra misy mandeha agny moa dia hoe raha tsy mifidy ny kandida IRD anareo, kandida mpanjakagna, dia tsy azo fototrafitrasa, tsy azo famatiam-bola, tsy omena CLD ou FDL na hoe subvention. Zany ny zavatra mandeha agny e. Ary mahamenatra dia hoe ireo zay tompony andraikitra zay tsy tokony hiteny an'izany mihitsy no miteny eo. Zaho dia misaotra ny filohan'ny Rajoelina satria
Rehefa manao velorano ny filoharan'ny Rajoelina dia tsy miteny fa ny velorano ataoko eto dia hoe hanao lalana zaho ho any izay IRD na hanao lalana zaho ho any izay olona manaogna ny IRD na hoe hanao ekôly zaho dia ho any zanaky ny IRD fa rehefa manao velorano ny filoham-pirenena dia manao velorano zaho ho any vahoaka malagasy. Ary ny zavatra tsapanay ny volana lefa any amin'ny gouverneur tsiraikiraika anika ho any ny faritra izay hitantanin'ilay gouverneur fa tsy ho any zanaka ny IRD na ho an'ny olona izay agnatin'izay IRD zay. Ka oka zany hoe mba hajanona rangahy ny ataontsika hoe ino moa zany ilazagna anazy hoe famereverezagna saim-bahoaka angambany na hoe fagnanaovagna ny vahoaka tsisy dikany zay fahitany anazy. Ka zay heto ndraiky miteny amin'ny ben'ny tanàna sy ny conseiller resa be zany zavatra efa nisy hatr'izay ny fampatahoragna ohatran'izany fa rehefa vita ny fifidianana dia ohatra hadigno zay menasy jiaby zay. Tia atsitoka kely ihany ilay izy satria ny mpitarika ny antoko MMM fantatra ny toerany eo anivo ny gouvernementa so dia mba misy ihany kosa ny atsefatsefany any ao anatin'ilay fampiharizan-kevitra hoe tandremo a ny anay ny ministra anay a dia inona toerana misy anazy eo anatiny io. Afaka angambany rehetrarehetra amizao moa efa mivoatra de mivoatra atsika de misy reto telefona zay azo anaovagna enregistrement azo filmegny fa tsy ny vavako mihitsy na ny vavako ny vavany ataoko hoe prélistry amiko na ny mpanaohagna anahy no andeha hiteny ka hitsanga hoe ayo ministera io ka ny président ny MMM no misahana an'io de tsy homeny lalanareo tsary nyteny an'izany zay nadeha andrembava satria fantatra mazava fa ny asan'ny ministera dia agnatanteraka ny programma anasan'ny mpanjakanka ary ho an'ny vahoaka malagasy fa tsy ho an'ny MMM koa ka tsy hanagnanay droit ny tena zany sady manala baraka tena zay raha zahay ny miresaka an'izany. Eto veranga zahay dia miteny hoe tsy mety ny ataon'ny rony ka zahay ndray hangalatahaka lasa hoe manoro lalagna meloko koa zay amin'izay fa miala anatin'ilay sloganay hoe hanoro lalagna mahitsy. Tsaram-pahafantarana ny mpanaraka fandarana amin'izao alina izoay no iza daholo zany ny prailisitra amin'ny candidat l'olona MMM amin'ny faritanny eto masina anao moa zany tête de liste mazava ho azy. Ia za moa tête de liste ary avegna mananara ny tegna fiaviako araka nazaveko tamin'ny takeo hoe za dia efa député ny mananara tamin'ny 2013 jusqu'à 2019 dia ny deuxième liste anay zao dia tamatavy hoe bevoavy Joel mpampianatra amin'ny université eo antampitanagna ny tamatavy io izy mipetraka dia ny troisième maître zo avy ao moramanga dia ny quatrième maître fide zay aizan'olo maro anazy fidelisy avy agny vatomandry ary ny cinquième benesta avy agny ambarafaravola. Mijerika an'ilay programma avy de ohatra ko misy fitovitoviana ihany ilay programma eo tanterahana nefa ny IRD sy ny candidat ny MMM raha misy fanasana ataony TV Plus Madagasikara ohatra mba atao hoe asiana débat amin'izany sénatorial izany ohatra hoe amin'ny faritanny Thomas na anasana na atao hoe ny tête de liste nyreo candidat reo fotsiny azy vonina ve nareo a hifanatrika amina candidat mpifaninana aminareo amin'ny faritany Thomas? Hevitra mety a hevitra mety be ilay izy mba hahafahanay koa zany ho tsarain'ny vahoaka amin'ny vantagna eo satria ny zavatra misy any amin'izao ika dia ohatrany bevava mihitsy ireo candidat reo zany any ambadika any hoe magnaratsy anay foagna zavatra ataonjare aminay aloha dia faiblesse zay a ny fagnaratsianao candidat dia hoe prof hoe tsy matoky tegna aloha anao zay raiky voalohany a dia agnisan'izay fagnaratsiagna zany no ndraindraiky hoe ivolagnanay mihitsy hoe hatramin'izay zavatra tsy niteneninay dia hoe ataony teneniny ah zao ne zany teneninjare teto aminare tete zao ne zavatra teneninjare tary e io ny zavatra mamoafadiny ankamaroany zay ndray miezaka tsy hamaly an'izany satria miala amin'ilay sloganay zay raha zahay mamaly an'izany ary eto dia loholona ny zavatra resahana eto loholona zany dia tokony ho exemplaire mihitsy agnatin'ny fiarahamonina za zao dia efa agnisan'ny manan-kiagna za ny fanaovana ataontsika hoe propagande amintsika Madagasikara eto ary agnisany ataontsika hoe victime an'izay zaho tamin'ny fifidianana député farany teo ino hoe nylazako hoe victime an'izay zaho atsika Madagasikara dia lazaigny foagna hoe tsy mety mifagnaratsy amin'ny mandritra ny campagne azo toriana izay miteny hoe zavatra tsy fitenenina zay zany eo fa kosa lasa resa be koa zany fa tsy ampiharigny aby iza ny toro hoe dia mba iza ny nigadra tamintsika ta Madagasikara ary zay mahatonga matetika zany hoe ilay tsy mety tapitry
ny kolokolo sy ny tsy fagnarahan-dalàgna amintsika Madagasikara eto. Maro zegny ny lalàgna zay apetraka nefa tsy tanterahagna le raha. Victime zaho zaho satria zaho de candidat IRD volagniko aminao tagny ambanan-dravaratra. Fa zaho rery any angamba tsy mety zaho rery any, mety misy candidat IRD koa vitsivitsy, fa zaho hagnisan'ny candidat IRD zay tsy mba nitsangy. Fa hoe zaho de hiboaka avy amin'ny antokom-panjakana. Zaho tsara niteny an'izany nandritra ny fifidianana député. Zaho tsy mbola niteny koa tavoakany mananara fa hoe raha tsy fidianahanare de tsy omeny ian'ny rajoelegny fodidrafitrasantsika mananara eto. Mbola tsy niteny koa zahay fa hoe raha tsy fidianahanareo de tsy handrosantsika mananara eto. Ary mbola tsy niteny tamin'ny chef district na tamin'ny ataontsika hoe fanjakagna, mpitondra fanjakagna tagny mananara hoe ampianareo zaho hagnanao menasy ireo vahoakareo lay tsy fidiantsika ny IRD zay tsy fidianahy. Fa navelako malalaka ny ologno hisafidy zay tiany. Navelako malalaka ny ologno hieritreritra hoe iza ny mety aminazy. Ary eto devant télé zao zaho de hoe nivoaka ny manaramanontolo. Fa mbola tsy nandainga tamindreo zaho. Mbola tsy nanao promesse bidon tamindreo zao nandrindro mandeha. Fa ny zavatra misy matetika amintsika ny amintsika malagasy tsy hoe aminay agny mananara foagna na provinsa ny Tamatavy fa arakaraka ny mampandainga ny kandida anakiray no azahoany bravo fondry rehefa magnano propagande izy. Zay ny zavatra ataoko hoe mampalahelo mieritreritra anazy zay. Ka tamin'izay moa ny adversairako de tegna hoe zay moa mpanolo vanille zahay mananara igny de niasako de ataoko hoe mpikirakira mpandraha raha mikasiky vanille zay. De ny adversairako tamin'izay de ny promettre andreo fa hoe 1 million vidianan'ny madame député vanille verte anareo par kilo e. Fa rehefa zaho tonga ery de efa nisy vazaha mihitsy zay nifanaraka tamiko avy tany fa hoe tonga de 1 million 5 tele hetsariary hividianan'le vazahan'io. Ka raha tianareo ho lafo ny lavaninareo zaho mifidina. Na dia tsara azy ny nataoko tagny mananary nandritran'izay 5 taona zay. Tagnatin'ny ataontsika hoe 2 andro monja nivadiky naheno fa hoe hividina 1 million 5 ny vanille ny mananara. Tantsika anaty fonteny fotsiny otrindra zao na vanille na mananara. Ohatra ny tena fa tsy te hiteny za. Tsy te hiteny an'io zaho satria tsy vitany hoe tsy te hiteny za fa malahelo za. Tegna voafitaka tanteraka tamin'ny zay olona mitika anay zay alohany voaka ny mananara. Raha nampagnantenana 3 hetsy de lasa efatra alina. Ny verta io a. Zavatra nampanantenana hoe ividina 10 million FMG. Na hoe firma zany rotapitrisariary ny masaka lasa raha hetsariary izy amizao tsika miteny io. Ka eto zany zaho de mitondra ataontsika hoe hafatra amintsika dia mpifidy aza dia sodokany regny zay mivolagna fa hoe hitondra an'izao hoe hanome zao hanome zao. Fa jerevo ihany hoe inona réalité misy amintsikany, jerevo zany hoe inona zavatra tokony ho possible. Fa ina dia mitovy amin'ireo ny picote vehivavy regny fa ny azafady aminareo lehilahy a. Fa matetika zany ny picote vehivavy rehefa hikote de resahana dolidoly, ampanantenana dolidoly. Misy aza masaha miteny hoe ampidiniko aminao io lakintagna io ataonao kilalao. Rehefa farany poakaty rehetrarehetra reny de tsika vahoaka ihany. Eny ary mamarana ny fandarantsika Ramatoa Sidonie Rarinirina ny hafatra hoentinao farany indrindra ho an'ny fito manaraka zao fandarantsika. Ya, ny hafatra hoentiko farany zany a. Oe le fitenenana satria mamparary anahy mihitsy mieritreritra anazy hoe efa nalohanyregny amananarana igny fa aza mifidy an'igny tsononareo zay ny teneniny any. Aza miteny vavan aza mihaino ny vavan'olo anankiray midina igny antampotanagna ny mananara dia anontaniany hevitry ny mananara manontolo. Fa kosa vo 1 mois ny vitan'ny fifidianana raha azo navery ngamba ny fifidianana na tsinanao propagande zaho tonga de lany ho azy. Itsika mpanao politika de tsisy galon azo amin'io, io tsisy diplôma azo amin'io. Fa kosa ataontsika hoe ny diplôma farany ambony de ny fahatsarovan'olo anao rehefa tsy eo anao. Matetiky moa maty hono zay vora malala fa zavatra nisaorako voako ny mananara mbola tsy naty zah satria vola ray volagna ampirendrany mbola velogno zah jusque zao efa tsaroan'jare sahady. Matoa zah tsaroany voaka ny mananara mi zavatra tsara ihany nataoko tao. Ka zay zavatra tsara nataoko tagnatin'izay distriky ny mananara zao mba tiako hoenty agnaty provinsy ny Tamatavy. Le finiavako tagnatin'ny distriky ny mananara zao tiako hoentiny agnatin'ny provinsy ny Tamatavy. Ka tiako magnambara heto sao de nareo maheno hoe mananara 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 ka hoe miasa aloha anareo.
Eto de tsy sénateur ny mananara no fidigny eto fa sénateur ny province ny Tamatavy sénateur ny 18 district mandrafitry ny province ny Tamatavy ka za mieritreritra anareo hoe avy any avaratra any zahay ke tsy hitanareo atsio vonona zahay hametraka jiro maventy be mazava zay hahitantsika jiaby agnaty province ny Tamatavy zay ka za hadigno numéro 1 milaharana misy anay agnatin'ny bulletin tokana numéro 1 malagasy miaramienka aza miala egny fa ratsy a eny araka sirantsika raha matosy hito anirarinirina zay candidat loolona avy amin'ny antoko mmm ao amin'ny faritanin'ny tomasina nasaina tamin'izao alina izao isaorana koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma manaraka indray ary velomatoboko